Ao amin'izay. Ry Ray be fitia any an-danitra tsara indrindra ô, misaotra Anao izahay fa mbola navelanao ho vory eto amin'ity tokantrano ity indray. Eny, noho ny fahasoavanao sy ny fitiavanao no nahatonga izao anay. Koa ankehitriny, Ray ô, dia misaotra Anao izahay raha hisotro sy hihinana izahay eto amin'ity tokantrano ity, dia angatahanay amin'ny anaranao masina indrindra izany hitondra hery sy tanjaka ary fahasalamana ho anay. Koa hatreo sakafonay Ray ô, eny, voninahitra anie ho Anao irery, ankehitriny ary haharitra mandrakizay. Misaotra Ray ô. Vao maheno an'izany hoe pasitera dia tonga dia lasa elah mandray. Tsy mila ampianarina koa ialahy. Ka le izy anie zao e. Tsika mianakavy zao ny eto dia haiko le izy fa rehefa le vahoaka be eny am-piangonana dia tsy mangovo. Efa manomboka mianatra zany Ratojo a. Samy zareo avy any mety mahay tena mahay. Raha vao le alohan'le dabilier iny izy dia tsy tsy milay. Fa ny maneno le vavaka ialany a, tsy maintsy misy critiquer aloha a, tsy maintsy misy mpanohatra a, Zany mihitsy. Hoy zalahy hoe sady hisotro no hihinana, hoe hisotro inona, io tsy vavaka, tsy maintsy misy critiquer aloha fa. Tamin'ny andron'ny tamin'ny andron'i Jesosy Kristy zany a, raha nisotro izy dia divay no nisotroina tamin'izany fotoana izany. Za zany tsy nanamarina hoe divay na toaka aloha zany a. Fa rehefa misotro fotsiny dia misotro Mbola tsy ampy ary ilay izy dia hoe mba voay indray lesy ilay rano amin'ny siny a! Dia mbola lasa divay. Samy mandray vilia dia ataony tokony ny hanina fotsiny. Fa service ataovy ihany ilay izy e. Samy mi-servir ny vadiny fa tsisy an'izany. Vadiny inona fa samy mi-servir ny tenany. Ny tena fa tsy servir ny vadiny. Hay, hay monsieur Ramambazaha mi-servir koa izy aloha. Alefaso fa va eo. Zay zany manomboka zao zany zay de tapaka ny alahadinay e. Tsy manana alahady intsony zany zay fa alahady ho an'i Kristy indray ny anay. Zay mety ka. Tsy maintsy misy andro anankiray hiderana an'Andriamanitra fa tsy tsy hiasa foana no atao raharaha. Afaka mbola misoratra Marina mafy raha miala tena ela ka reraka. Eh, afaka mbola misoratra ao anao io io. Miala efa voasoratra tao fa gaga be zay, aiza ary miala mbola tsy tonga ihany. Sasany, aiza ary miala hoa. Aza misintona lakolosy eo zao dao mamy a. Amba miteny fotsiny aho fa tsy zany hoe manosika anareo hiakatra ho any amin'i Kristy e. Sao dia heverinareo fa manosika anareo ho any amin'ny afobe rany aho. Io ambany superposé io. Kaiza atao le ankizy e? Ameo ny ankizy Alefa telo e. Alefa telo.